Atolotra anao izao. Ny fon'ilay menaky ny ainy. Dia penin'i Randrianiaina Andoharisoa Alain Robin na Andon'ny Maraina. Ireo mpandray anjara, Daniela, Louise, Alain, Gaston, Faly. Mpandray feo. Lova Tolotra Andriamanana. Mpanatontosa. Alain Rabemanantsoa. An, ka aleo ary aloha asiana dombera kely mihitsy sa tsy izany? Tsy maninona mihitsy ka, fotoanany izao. Ao ary e. Tsotra ianao an, tsy toy ny lehilahy rehetra. Aiza koa e. Aza dokafana ohatran'izany aho fa sao dia tora-tsemboka eo a. Amiko an, mbola tsy ampy ilazana ny fahatsoran'ny olona iray ny fihetsika indray mandeha monja ataony amin'ny hafa. Aminao izany. Fa io koa ange mety hita eny amin'ny endrika ivelany e! Eny e! Samy manana ny fiheverany io fa hevitro manokana izay. Tandremo koa anefa voafitaky ny endrika ivelany a! Indraindray nefa fantatra ety ivelany izany e! Misy ny olona vao mahita ny sasany ety ivelany dia hoe tsotra, dia mitady hanararaotra tsotra izao mihitsy. Nefa tsy fantany fa manana ny maha izy azy sy ny foto-keviny manokana ny olona tsirairay. Tsetsatsetsa tsy aritra ihany re izany a! Fa ianao anie izao no tena mampalahelo e! Fa ahoana? Satria ny fananana very. Ny tena tsondromaram-panafody mampidi-doza. Efa nanao izay ho afany ihany ny mpitsabo eto an-toerana fa tsy ho vita eto ny fandidiana ny lohako e! Lafo loatra koa ny saram-pandidiana ka tsy vitako. Ka tsy hitarika olana eo aminao ve izany raha tsy voatsabo ara-dalàna? Hatreto aloha mbola vitan'ilay fanafody sy torohevitra maro efa nomen'ny mpitsabo e! Afaka andro vitsivitsy dia hiafara amin'ny fahaverezan-tsaina raha tsy voatsabo araka ny fetra farany nomen'ireo mpitsabo. Sarotra dia sarotra ny toerana misy anao fa ankino amin'Andriamanitra ny zava-drehetra. Tsy misy tsy hainy atao anie e! Eny e! Tena izany tokoa. Tsy misy ankoatr'izay koa sisa ko. Tsy sisa kosa e! Tena voalohan-daharana sy zava-dehibe izany. Aza omena tsiny re fa ho entim-pahazarana koa ny teny e! Nirina dia enga anie ka ho salama lalandava eny foana ianao fa tsy ho tonga amin'izany vinavina ara-tsiantifika izany. Izay indrindra. Izany eo ihany fa Tena tsy nataon'ireo olon-dratsy n'inon'inona tokoa ny vatanao a! Araka ny valin'ny radio natao. Asa raha saika hoentin'izy ireo aiza aho fa rehefa hitan'izy ireo fa reraka tsy afa-nandeha intsony dia natsipiny tao anaty tatatra. Dia izay no tsaroako farany. Efa azon-dry zalahy koa moa ny fananako dia variana tamin'iny izy ireo ko. Ny mahagaga dia hoe fa naninona ny anao ihany no voatsindrona an'io ranom-panafody mahery vaika io? He! Sao dia heverin-dry zalahy fa hipetra-potsiny amin'izao ary ny aty? Hatramin'ny finday avy lasan-dry zalahy any. Olona tsy mataho-tody ireny e! Aleo fa tsy ho ela dia hifankahita amiko ireny e! Heverin-dry zalahy fa tsy finday avo lenta angamba iny lasany iny. Fa angaha misy idirany izany? Ie, tena misy tokoa. Noho ny tsy fahasalamako teo fotsiny tsy nahafahako nikaroka azy ireo. Fa manomboka eto dia ataoko tsy misy afa-bela na iray aza ireo. Dia mbola mamerina ny fisaorana anao ihany aho aloha tamin'ny fandraisana ahy. Aleo amin'izay angamba handeha hitady asa any amin'izay ahitako any sao vao mainka hampitombo ny fahasahirananao aho. Audrey, hitsangana ho aiza ary ianao? Sa ve tsy tamana? Ataoko kosa angamba fa efa ampy izay fikarakarana sy fandraisana nataonao tamiko izay e. Manjary manararaotra be anao indray aho raha mihoatra an'izay. Eny e, na izany aza ve? Izao ry finaritra a! Tsy hoe manery anao aho a! Fa safidy malalaka no omeko anao. Hoe ahoana? Afaka mijanona ato amiko aloha ianao mandritry ny fotoana ahitantsika vahaolana ny aminao. Raha hoy ianao hoe efa misy olona azonao antoka vonona ny handray anao any dia afaka mandeha ianao fa tsofiko rano. Ka tsy maninona ve izany? Izay voalazako anao izay ka asakasakao a! Tena mankasitraka tanteraka anao aho raha izany fa tsy ho voavaliko ny soa vitanao. Humm! Tsy misy fisaorana fa aleo hitambatra e! Aleo hitambatra ahoana? Amiko ny fisaorana ataon'ny olona ahy amin'izay rehetra ataoko azy dia raisiko ho tombony lehibe ho ahy mba hampitombo ny fahasoavana miditra eo amiko. Marina ny anao. Ka handeha izany ianao sa hitoetra? Raha vao mivoaka eto koa moa anefa dia ho aiza e? Tsy avy hatrany dia hialokaloka eny ambany tetezana? Tsy aleoko ve aloha mijanona? Ianao ihany io a! Fa za aloha tsy rano mikopaka tonga namana vao mavomavo. Hum. Eny ary e! Hijanona aho aloha mandra-paha. Saingy aza matahotra ianao fa hiezaka aho hitady vahaolana. Iarahana mamaha re ny olana e! Zay aloha fa aza mihafahafa ianao ato a! Fa ho aiza koa ianao? Aa, tsy ho aiza aho akory fa andeha hikarakara ny sakafontsika. Hay, aleo ataoko fa aza misahirana e! Hum, ianao vahiny indray ve no hisahirana eo e! Aleo ataoko fa efa zatra an'izany koa ange ny aty e! Ka ampafiry ny fikarakarana sy ny fanampianao ahy moa izany e! Eny indray arako! Manasa anao ary handroso raha te hihoso menaka aty an-dakozia fa tsy hihoso tantely a! Raha misy tantely tsy maninona e! Vazivazy ihany izany e! Andraso fa atoroko anao daholo ny fitoerana entana ato, amin'izay ianao tsy sahirana raha misy ilaina. Dia tamana ato aminao aty Ranto. Tsara rehefa tamana e! Sady hatramin'izay nahatongavanao tato angaha dia tena tsaroako ho afa-pahanginana sy afaka fahasahiranana tanteraka aho e! Tsara izany rehefa ilainao aho e! Fa izaho no mahatsiaro menatra. Fa ahoana? Mitonatonana toy ny vinany tsy marefosako. He, izay indray ianao izay. Aza alefa lavitra ho any saina. Sa inona no tianao ambara? Angaha moa tsy efa mpivady isika sy ianao ka? Ah! Ra, Ranto? Inona ity lazainao e? Mpivady ahoana koa e? Efa vita mariazy isika a! Oviana dia taiza? Fa tsy marina ary ve izany hoy aho aminao e? An? Tsy marina re izany fa aza dia manao vazivazy eo a! Tsy marina ahoana e? Sao dia ianao ary manao vazivazy? Sa aleo ianao horohako mihitsy raha tsy marina izany? Fa ahoana e? Tsy azoko ka! Hazavao! Sendra mbola manonofy aza ianao. Tsy misy fanazavana ankoatr'izay nasehoko anao teo izay ry iza moa ilay anaranao teo? Sao dia mba tsy ianao ary io? Oadray! Za ihany ity ka! Humm! Mivadika atidoha ary ve ity lehilahy ity sa mody fanina e? Manaiky matoa tsy miteny ô! Tsy tadidinao angaha ny fotoana nifankahitantsika voalohany? Aiza intsony koa no ahatadiavako an'izany ry. Tena very tadidy ianao! Fa very tadidy ahoana koa? Mazava. Very saina ity. Lefy izany ny herin'ny fanafody niasa tao aminy ka namafa ny fitadidiany rehetra. Mampalahelo ahy ity izy. Dia ahoana re ny ataoko e? Fa toa ilozanao mandinika fotsiny toy io e! Sa mamerina ny fitadidianao ianao? Izao e! Lany ny fetran'ny fanafody nataon'ny mpitsabo atao aminao ka very avokoa ireo fitadidianao. Maninona tsara? Izay voalazako anao izay hoa. Ny azonao atao dia mino an'izay zavatra lazaiko. Izany ve? Dia tsy marina izany ny zavatra nolazaiko rehetra teo? Nofinofy? Sa ve efa fiainanao teo aloha na zavatra mba nofinofisinao? Ka raha nofinofy ary, dia tsy hanaiky ho eo amin'ny toeran'ny mpandray anjara ve ianao? Nofinofy manahirana ny anao raha izany ko. Nefa aleo aloha dinihana miandalana eo e. Aiza ny olona ato? Manahoana tompoko? Ahoana ny anao izay? Iza no tadiavinao azafady? Manahoana ianao? Saika hitady an'i Ranto aho. Angaha izy tsy eo? Mbola tsy ato izy fa lasa niasa. Nefa ange andro tsy fiasana ny anio e! Izay no nandehanako aty. Izany tokoa. Saingy araka ny teniny teo dia miasa izy androany. Ah, afaka mandroso ve aho aloha e? Fa iza moa ianao raha tsy madiso azafady? Reniny ihany aho fa tsy iza akory ka. Aza manahy ianao. Hay ve e! Miala tsiny indrindra, noheveriko fa olon-kafa. Tsy izany mantsy fa tsy avela mampandroso olon-tsy fantatra izany mantsy aho. Mandroso ary dia mipetrapetraha e! Misaotra. Ary ianao no iza? Izaho ve? Oadray! Ianao ka! Dotera tsemboka tampoka teo ianao? Ahoana re izany no ilazako azy aminao e? Tsory fotsiny hoe vinanto vaviko dia vita fa inona no mahamenatra an'izany e? Fomba mantsy ny manontany ko. Ka tsy izany ka. Andeha atao hoe namany aho. Izany tokoa ve? Izay aloha hatreto fa izay haniriana any no tsy hay. Ny zanakao koa moa mbola mistery amiko ko. Fa ahoana? Sarotsarotra ho anao ny hino an'izay lazaiko fa aleo aloha haka ranom-boankazo vetivety dia ho tantaraiko anao ny zava-misy e. Natolotra anao teo. Ny folo lay menaky ny ainy. Diam-penin'i Randrianiaina Andoharisoa Alain Robin na Andon'ny Maraina. Ireo mpandray anjara, Daniela, Louise, Alain, Gaston, Faly. Mpandray feo. Lova Tolotra Andriamanana. Mpanatontosa. Alain Rabemanantsoa. Mbola hitohy.